Miaraba atsika rehetra ndray tompo lasy tompoko vavy amin'izao maraina zao a atao anatiny ty fandaratsika ity. Akasitrahako mandrakariva ianareo zay manaraka ny fandarana. Tany Antsirabe nisy nanome taratasy. Lava de lava le taratasinao a. Fa novakiko hatramin'ny farany. Misy fotoana iresahako an'le izy ihany fa sao de nieritreritra ianao le nanome le taratasy zany fa hoe tsy vakiko le taratasy na tsy voaraiko tanteraka le taratasy. Akoatr'izay a ny endrikendriky ny fandaratsika amin'izao maraina izao a dia iresaka mikasika ny teti-bolam-panjakana 2024 tsika satria omaly dia nisy ny fivoriny ny bromaharitra aveo dia narahany ny fivoriny ny flou any vomiera rehetrarehetra zany na conférence du président ary taorinan'izay de nisy ny fivorina ny raha ny besiny maro atao amin'ny efitrano malalaky ny antenimieram-pirenena amin'ny efitrano fivoriny ny solomaboaka zany a izay tondrana fanamariana kely mikasika an'izay endriky ny fotoam-pivorina zay satria raha tamin'ny sivy no nanomboka zany ny fivoriny ny bromaharitra de raha tokony tamin'ny 20 ny an'ny conférence du président dia ny décale io fivorina io zany. Zany hoe misy lay ataontsika hoe fady sompotona amina ady famataranandro satria tany amin'ny ray sasany tany vao nanomboka ny conférence du président. Raha ny SMS voaray ny solombamboaka de hoe amin'ny 3 ny séance plénière ivoriny ny solombamboaka rehetra dia rehefa nivory ny bromaharitra sy ny conférence du président de lasa novana amin'ny efatra le izy nefa tsy misy fampafatarana zany a nalefa mialoha an'le solombamboaka. Lay amin'ny efatra ary moa mbola taraiky ihany koa vao nanomboka le fivorina zany hoe misy fady sompotona foana zany isaky misy fivorina ato anatin'ny ity androm-panjakana mpanao lalàna anatona hoe antenimieram-pirenena ity. Zay ampitana afatra zany amin'ny bromaharitra sy ny tompona andraikitra eo anivon'izay antenimieram-pirenena zay mba isiny ny fanajana fotoana satria mba mandamina le programmany ihany koa le solombamboaka zany avy am'izay satria lasa mitogaiky fotsiny eo amin'io lampanjakana io anao rehefa mbola tsy manomboka le fivorina. Ny tiako tenenina zany de hoe ilay SMS voaray a tsy mifanaraka akory amin'ilay réalité rehefa aveo amin'ny efatra no voasoratra ao anatin'ny lahadinika nefa ny SMS voaray a amin'ny 3. Dikan'izay nisy nanova zany le izy a de tsy nisy fanitsiana voaray ny solombambahoaka. Itsika dia tokony fitaratra sy modely amin'ny lafiny rehetra amin'ny androm-panjakana mpanao lalàna atsika. Teo amin'ny resaka lahadinika moa zany dia amin'ny zoma ho avy zao no anaovana ny fampafatarana an'izany teti-bolam-panjakana araky ny lalàna laharana fa 9 tsipika 24 tamin'ny 17 oktobra 24 ka ny ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola no hanao an'izany a eo anivon'ny antenimieram-pirenena. Ny tolakandro no hanomboka ny asam-bomiera mikasika nyty resaka teti-bolam-panjakana ity. Na zany na tsy zany a ny teti-bolam-panjakana mbola tsy voarain'ny solombambahoaka version physique zany le resahako eto fa ny rehetra efa afaka mahita azy manontolo tao anatin'ny tambajotra tserasera ny ministera ny toe-karena sy ny fitantanam-bola zany hoe tao amin'ny tranokalany zareo zany a efa nisy an'ilay teti-bolam-panjakana. Tsy olan'izany fa ndao ataontsika hoe mangarahara saingy zao ny olona iasa amin'ilay teti-bola de solombambahoaka tompoko ka mba farafaratsiny nalefa aloha zany le version physique ho voarain'le solombambahoaka dia naparitaka reo any amin'ny tambajotra tserasera am'izay io tsy problème mihitsy. Aleo koa ny rehetra hita dia miara ami'resaka eo tsika de hita tsara am'izay fotoan'izay hoe inona le zavatra voasoratra ao de inona le ady hevitra hoentin'le solombambahoaka manodidina an'izay a teti-bolam-panjakana zay. Androany tsika de efa hitondra ny fahitantsika an'izy amin'ny ankapobeny
ary iresaka an'izay tsika ao anatin'ity fandarany ary zay ny teny batoerana ao anatin'ny fandarantsika amin'izao maraina zao mialohan'izany nefa de fanaotsika ny mifampiarabakira ary itirity mbola ataoko fandraiky am'ilay ira maly tsika manko nanao an'le samy mafoaka fa androany ndray tsika anao an'le banja malalaka satria ny mpanakanto mihira nyty banja malalaka ty dia zanaky ny faritra ambilobe iny Mille Clément izay isan'ny mpanakanto nanana sanganasa nafinaritra saingy am'izao fotoan'izao mora namana ohatrany tsy de reretsony tsy fantatro nanakaiza fa sanganasany kosa dia mipetraka tsara mihitsy eo am'izay tontolo ny mozika zay tiano ifampiarabantsika hosolo mpifandraisan-tanana
isoma miamiala pasta babanta langeni turana dinganrano Enar iresaka teti-bolam-panjakantsika raiky amby roapolo sy roa arivo satria efa rahantsika mahita any amin'ny tambajotra-tserasera a io teti-bolam-panjakana io dia sotomoko ny sainareo a iara amaky amiko zany an'ilay teti-bolam-panjakana miditra ao anatin'ny tranokalan'ny ministera ny fitantanam-bolonareo ary za eto dia misitona saitsika hoe rehefa azo izy de télécharge satria sao de misy fanitsina ataony arakaraky ny zavatra zay resantsika eto fa tokony tsy misy aloha zany tokony tsy misy kitiany ao anatiny io zany zay voasoratra ao anatiny io tokony tsy misy kitiany mba afahantsika mitovy tsara ny zavatra resantsika sy ny zavatra misy aty amin'ny teny mera-pirenena ny famakafakana hoe tsika ihany koa manodidina ty resaka teti-bolam-panjakana ty ka sitina saitsika zany mba samy télécharger n'lay teti-bolam-panjakana de samy manantsika am'izay fotoan'zay ka na ho imprimer nareo izy na iny version électronique iny any ny fampiresantsika eto a dia mety foana fa ny tsaratsara kokoa zany mba mampahaingakaingana ny anamarina nareo le zavatra resahako dia ilay version électronique ampiasaina satria iny no aingakaingana zany ety aminay mako zao mbola nytao mahay aloha zany vita physique any zay ny voaray koa tamaly de ohatra zao zany zavatra hojerevantsika ao anatin'le izy vao anokatra n'lay teti-bolam-panjakantsika zany tonga de makany amin'ny exposé des motifs eo tsika zany no mijery voalohany hoe inona ny zavatra voasoratra ao a de inona ny zavatra nitranga rehefa jerentsika ao anatin'le izy zany tena misy zavatra mampime hitanao zany le ataontsika hoe tandrametaka le hoe kitoto atematemaka zay mako ny terme ampiasaitsika zany a rehefa miresaka ny fomba fiasany ty ministera ny fitantanam-bola sy ny toe-kareny ty tsika hoe manao zavatra kitoto reo a manao zavatra tematemaka reo ary manao zavatra tsy matotra zany rehefa indrindra ao anatiny ty resaka teti-bolam-panjakana ty magaga fa ohatrany hoe ny tapohana ny zareo le fanaovana n'le resaka teti-bolam-panjakana ny fahatarany ny fahazahony ny solombavam-bahoaka n'lay projet de loi aloha de fa zavatra anankiray zay satria maly io zany atao hoe fakomaly zany tonga atao amin'ny anteny mera-pirenena de maly vao manana an'le izy a ny ety ampelantanany solombavam-bahoaka zany a lay tome 1 io a fa mbola miantotsika ny tome 2 sy ny toiny dia ohatra zao ny zavatra resantsika voalohany zany a makaotsika amin'ny makeo amin'ny exposé des motifs tsika zany a manokatra n'lay teti-bolam-panjakana nareo zany dia eo tsika aloha no miresaka voalohany satria misy zavatra anaovantsika fanamariana eo am'izay a exposé des motifs zay zao ny zavatra ovakitsika ao anatin'le izy zany ao anatin'lay exposé des motifs tsika miara mijery a de jereo tsara fa mandingana andalana ray roa telo efatra dimy enina eo amin'ny fafitotsika zany raha mijery zao nareo dia misy eo le hoe tompo klasy tompoko vavy mesdames et messieurs ery ambony ery de l'état malagasy de nananananana iny zany nisaitsika manomboka eo l'état malagasy ray roa telo efatra dimy enina fito de eo amin'ny fafitotsika eo tsika miara mamaky a hoe pour 2020 le taux de croissance économique sera négatif averiko tsara pour 2020 le taux de croissance économique sera négatif alors qu'il était prévu à 0,8%, alors qu'il était prévu à 0,8% dans la LFR 2020. Ina zany ty tsika resahana. Ny ty tsika resahana zany ao anatin'ny ty exposé des motifs ty dia miteny ty teti-bolam-panjakana ty fa ho an'ny taona roapolo sy roa arivo ny taux de croissance économique ozy izy a dia miiba négatif zany any ambaniny aotra fa tamin'ny LFR zany hoe ny fanitsinany teti-bolam-panjakana roapolo sy roa arivo dia notombanana ho aotra faingo 800 zany a io teti-bolam-panjakana io zany hoe miabo zany izy tam'izay positif
fa ity tsy tsika nanorana ty exposé de motif ty sao de hoe ty mandray zao io tsy tsika nanoratra an'io fa zay no misoratra ato vao manokatra ny teti-bolam-panjakana io tsika exposé de motif andalana fito aorina le fiarabana anao zany de mandingana andalana fito anao de efa mahita an'izany hoe ny tamin'ny fitombon'ny arikarena ozy izy dia miiba nefa tany amin'ny fanitsina ny teti-bolam-panjakana 24 de nitombanana ho ohatra faingo 8 isan-jato fa zao araky le teneniko anareo hoe manao kitotoa ty ministeran'ny teti-bolam-panjakana ny ministera fitantanam-bola sy ny toe-karena ty efa zavaitsika foana io de zao ny zavatra misy andaotsika hijery pejy hafa zany akoatran'io pejy voalohany io pejy voalohany ny exposé de motif io pejy voalohany io zany izy manomboka miaraba atsika manolotra an'le izy hoe ty tompoka lahy tompovavy le teti-bolam-panjakana de mandeha le exposé de motif fa ariarinaritsika jereo tsara ao anatin'io ary am'le version électronique no miresaka de mahitsika erata jereo tsara any amin'ny erata zany tsika zao no mijery any amin'ny erata tsika mikasika ny teti-bolam-panjakana 224 dia mahita fanitsina anio fehezanteny io tsika ao isa zany no tsy nanaiky an'le izy tao anatiny tao hoe tsy negativa zany raha ty io zay nge le mampime am'zay de nanaovana erata le izy ariarina ry nanaovana erata io lay andalana fahafito ao amin'ny exposé de motif io mihitsy mifaharitan'le izy jereo tsara hoe erata ozy izy page 2 de exposé de motif de le mivakitsika teo hoe pour 2020 le taux de croissance économique sera négatif alors qu'il était prévu à 0,8% dans la LFR 2020 de zao eo anilan'io zany nefa mijery an'le rata nareo zay misoratra eo am'le rata hoe page 2 de zay exposé de motif zay de nasiny hoe au lieu 2 de lasa zany le izy satria nataony hoe au lieu 2 zay zany le voasoratra eo dia ahitsiny izy lire exposé de motif zany paragraphe 1 de ahitsiny zareo raha ty le izy naritra na ty fitondram-panjakana andro rajoely ty tena akakiny zany zavatra zany zavatra mbola vo manomboka ve anao de eo anao zany tokony hoe ninony ty zavatra soratatsika ty d'accord am'ty fa tsika sa tsy d'accord am'ty aloha fa rehefa tsy d'accord tsika dia niarana novan'le zavatra sorata fa any amin'ny arata vao mandeha le fanitsina izy tsy mety io ka ohatra manao ainina be raha itentsika marina satria io marina matovy voasoratra ary tsy voafafa mihitsy izy fa io lasa ao anatin'le izy io no mivoaka any de nanaovana erata rehefa aveo de zao ny zavatra misoratra ato am'le erata am'zay pour 2020 il est fort probable que le taux de croissance économique sera pas atteint aux izy à cause du contexte économique mondial miraly leo aloha za ime de novananzay zany le izy aty am'lay erata nasina fanitsina zany le hoe io taux de croissance io nge ka négatif am 2021 dia nahitsy le hoany 2020 hoe négatif io de nahitsy hoe il est fort probable ozy izy inona moa ny dikany fort probable zany tsy efa hoe tsy azo idivirana zany fa irotsaka any am'lay négatif ihany le izy de ozy izy hoe il est fort probable que le taux de croissance économique fixé à 0,8% dans la LFR 2020 ne sera pas atteint. Tsika tsy mahitatra satria naninona satria nisy zao satria nisy varadatsaka satria nisy oram-baratra satria nisy avandry tsy zay fa inona tsy toviny le hoe négatif io sy ny hoe fort probable fa tsotratra io 0,8 io 0,8 zany
tsy ampy 1% akory zany 0,8 ka rehefa tsy hotratranao zany le 0,8 na io lasa 0 fotsiny na io lasa any ambaniny 0 ka raha vo any ambaniny 0 io de fa négatif raha ohatra ka fort probable fa tsy hotratra io manina raha précisena hoe tsy hotratra io a fa mety ho lasa zay de manina raha atao il est fort probable mety ho négatif io fa natao hoe fort probable fa tsy hotratra io hoe tena tsy azo idovirana fa tsy hotratra ilay tanjona ohatra faingo 800 eo amin'ilay fitombony ny arikare-pirenena zany aza mifanabarabara tsika de napina le izy zany satria hoe tsy tratra zany de hoe no ny antony tedrara ara-tekarena iraisam-pirenena no tsy natratra an'izay fa izakay no nandray fepetra nanidiny sisy tany fa avy amin'izakay no natonga ny Ambatovy ny katona fa fepetra ny raisiny izakay niteraka ny tsy fidinany fizahantany fa fepetra ny raisiny iza no mamparisarisa ny fitrandrahana ny arena kibony-tany aloha zava le resake fa tsy contexte économique mondial zany fotsiny ny mahatonga an'io fa ny fanapaha-kevitra ny raisinareo koa namotika ny fiarikarena satria napotika ny fandraharana nataony sehatra tsy miakina le fepetra ny raisinareo nanao aniny confinement enjana be tonga dia mikatina ry tsy mifamezivezy ny atsato ohatra zao ny aty misy fiatraikany rapida be tany amin'ilay tekarena ary ny fahatarahanareo teo amin'ny fanidina sisy tany natonga anareo taitra tampoka ka namakitakotra de zay natonga an'ilay mesure ny raisinareo kitanitany fa hoany de lasa namotika ny fiarikarena le izy ny fanakatonanareo orinasa malagasy indrindrandrindra fa fanomezana tombon-dahano an'ny vahiny de isan'ny mahapotika ihany koa n'le fiarikarena adinonareo fa mampiodina ny fiarikarena ireny orinasa malagasy napoapoka anareo regny fa tsy tsapanareo re izy raha tsy efa aty amin'ny taremarika tsika zao vao mahita an'le izy ny fanapa-kevitra ny raisinareo amin'ny fikatonany Ambatovy ane nanimba ny CP-arikarena fa nareo moa zany baka plus 24 fa baka plus 24 manadinidiny kely tsy mahamoro adininareo le izy voasoratrareo tary ambony tary tena marina hoe négatif ranga io 2020 io raha fixetsika 0,8 ary io dia négatif io tonga saina tampoka nareo aty amin'ny farany or zala ahoana moa zany ty soratanareo hoe négatif ary aloha sy verata tampoka ndray aty arina aty nasina era-tangely izy fa zao nareo fetsy nareo fa tsy maranitra zay ny azo ilazana nareo fetsy nareo fa nareo tsy maranitra any amin'ny ara-tanareo aingana be mihitsy napiditra an'le hoe paragraphe 1 en page 2 exposé des motifs au lieu 2 de vakina ohatry zao na raha tokony ho ty zany izy izy dia vakitsika ohatry zao le izy nefa etsy kotzafy any lexis rehefa tsy tratranao le 0,8 dikan'izay possible mihiby io zany donc zay anao rehefa miteny fort probable zany efa tena azo antoka ny tsy atratrara anazy nareo ihany ke zany efa mamiantoka fa tsy hotratra io metsika ny taremarika rehefa aveo fa le nareo manabarabara mihitsy hoe efa soratanareo ry fa négatif de tsy manana fahatsora-po mihitsy nareo fa oetin'le nareo mbola bezesta foana io de hoe tsy azo atao négatif fa ndao atao hoe fort probable fa tsy hotratra 0,8 ho amin'ny 2020 efa fantatry zao fa tsy hotratra io ny FMI rehefa miteny hoe moins 3,2 fe nareo ke mbola bezesta io nareo mbola bezesta io fa ny FMI efa miteny mazava tsy mahafantatra zany hoe moins 3,2 ranga io fa tsisy an'izany tratranareo tsy zany 0,8 zany de nareo mbola miseho milay ihany hoe il est fort probable fa le taux de croissance fixena 0,8% de tsy hotratra ho any 2020 anatin'ny 2 mois ve nareo mamonjika 1100 milliards d'ariary aiza tsony atratraranareo an'izany misy
atsika antoka any amin'ny 400 milliards d'ariary any zany vola tsy miditra amin'ny roa volana farany ity ahoana maninona gouverner c'est prévoir nga efa voalaza foana zany de maninona kera mba mahana fahatsora-po maninona raha mba mitsotra ny mariny fa io nareo tsy mety mitsotra ny mariny io ty miseho milay io problème ty fitondram-panjakana ty miaingo ambony tsikoko nareo seho ivelany mafy be fa ny ao anatin'ny pokaty normal nareo raha manao zavatra ohatran'izao de manao eratary arinareo hoe aleo ahitsy le tany amin'ny voalohany nefa zavatra ry vo miainga mihitsy vo miainga le loi de finance vo miainga le teti-bolam-panjakana dia andalany fito day mihitsy namakiko aty hoe ny saiko le andalana fahafito ao firafitra ny fehezanteny eo amin'ny exposé de motif de fa eo no ahitsy nareo sady eo nareo de fa manao fahadisoana ao anatin'ny ty teti-bolam-panjakana ty ambolo vava atsika hatramin'ny farany io pejy rehetrarehetra io fa vo manomboka raha ty eo aloha tsika zany de manomboka ho anareo zay manaraka jereo nareo zay andalana fahafito ary amin'ny page 2 le izy fa tsy pejy voalohany fa pejy faharoa de fa mahita an'izay nareo hoe niteneniny eo fa négatif io teti-bolam-panjakana 24 de avy eo io nahitsiny any amin'ny ratala zay ny fa fort probable ny tsy atratrarana an'le 0,8 satria maninona tsy te ho faible rienjanako nga moa rienjana mety ho faible zany izy tsy maintsy mafy foana ao anatin'ny zavatra zay ataony de zao za zany te miatraka mihitsy hoe satria zao nanaovany azy nasiny fanazavana mako le izy aty am'le rata ty hoe nony contexte économique mondial ozy izy no nitedra raha ara-toekarena eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena no niteraka an'izany fa mbola tiako ampiana mihitsy hoe nony kitoto nony zany il est fort probable fa tsotratra io zany nony kitoto sy natematemaka ary nitedra raha économique iraisam-pirenena napina kely zay hoe nony kitoto sy natematemaka nataony ministère fitantaram-bola zany eo monsieur le président za de miteny aminao fa tsy loanareo ny ministre fitantaram-bola io raha io alanareo teo tena monsieur le président sérieux zao la io zany mibrafotsy mbeo afaky ty fatikinareo zany fatikiny io raha io apotakinareo zany le afaky fatiky re le tena mahazo hay mihitsy satria ty tena tsy jereo ary le teti-bolam-panjakana za zany ho anareo zay asaina mianao ty fandarany ty de mba apitao am monsieur le président allo monsieur le président raha ohatra ka mamaky an'lay version électronique mino fa ianao mako ty mampiasa tablette zay de mamaky an'le izy version électronique ianao de jereo fa misy rata ao monsieur le président de ny rata ao ny pejy faharoa eo avo manomboka mihitsy no anaovana erata voalohany anatin'ny ty teti-bolam-panjakana ty monsieur le président de ny eo amin'ny pejy faharoa paragraphe voalohany andalana fahafito de mba jereo ny azafady indrindra zany zavatra ataony lay avy eo anivo ministère fitantaram-bola zay mahatonga ana miteny aminao monsieur le président raha manala anio anao afaka tsilo marina mafy tena tsy ao mihitsy marina ka zay raha zay ary anamafisako an'izay de zao adino naritra anany ty fanjakana ty tena marina adino za zany nisy mopiera namako zay zany mitena ana fidèle mahafinaritra ny zavatra ataonao fa izao aleo ianao mijanona ho mpampianatra ihany satria ny zavatra ataonao dia mampianatra ny vahoaka malagasy fa aza maneso ianao misy za zany tamin'ny mopiera lizaka eo mopiera tsy zaho any te aneso tsy zay tsy manana an'izay finiavana zay mihitsy za fa le zavatra ataony zareo any maneso any zareo ihany fa tsy hoe zany namorona an'le izy hoe afa mako karaha foronoko le zavatra zay ataoko hitenenako an'zareo de zay zany hoe za maneso an'zareo fa le zavatra ataon'zareo ihany no maneso ny tenany satria za zao tsy zany zao za zany manazava zao
raha miandra zao moapera de izy moapera fidèle tsara ilay ataonao fa aza maneso ianao za tsy maneso moapera fa ireto olona reto manao zavatra kitoto de voatery lasa na tsy te imery anao de meo azy satria ho tezitra ndray ary venao zany ao anatin'le izy tena sérieux zao satria zao le zavatra nitranga le teo amin'ny pejy voalohany andalana fahafito teneniko anareo io zany nijerendry manam-pahaizana tany farana mananao lecture de ory zalahy sy verataty fa tsy mety io nosoratana hoe négatif io fa ohatrany tena manangana saina fotsy amin'izany tsika efa tonga de ataondra zara-piera mahita ny tantarantsika tsika satria izy efa nihirahirany foana hoe négatif io taux de croissance io eo amin'io ino teti-bola-panjakana 24 ka lasa ohatra manamarina ny teniny fa zao aleo asina eratary arinarety ataontsika hoe fort probable fa tsotratra le 0,8 de zao nefa ny zavatra misy mampibebe le izy adinry manam-pahaizana ny namafa an'lay fehezateny any amin'ny pejy fahaenina zay zany ny zavatra nisy zay adiny le izy le nanao an'le erata zany natao ihany fa misy zavatra tokony jerena zany tao anatin'io teti-bola-panjakana io hoe jerena mihitsy isanandininy de nahamarinina le izy hoe aizavytsika nanao fadisona nanoratra n'lay teti-bola-panjakana hoe miiba le teti-bola-panjakana 24 de tokony jerena zany de nahamarinina le izy nafana nanitsy anazy mba ho voahitsy avokoa zany le izy nisy adinina nitsy an'le izy tsy loza koa ane tena grave manadinidiny kely tsy mahamora izy ny fitenenana gasy adina ary namafa an'le sasany de any amin'ny pejy fahaenina ndray tsika zakazaka ndray aloha nareo makany amin'ny pejy fahaenina mijery an'izay fa omeko anareo le izy eo amin'ny pejy fahaenina ndray zany misy zavatra tokony nahitsy fa tsy voahitsy zay zany le zavatra nisy ao anatin'ity tantara ty mampimenge ty zavatra tondra laha ty fa zany hoe nga mo hita eo amin'ny pejy fahaenina tsika samy mijery eo amin'ny pejy fahaenina n'lay teti-bola-panjakana raiky amin'ny 24 paragraphe voalohany misy soratra hoe perspective économique et financière jery an'izay nareo de jereo fa misy hoe reprise partielle des activités économiques entendues en 2021 de manisa andalana am'izay tsika manomboka eo amban'le reprise partielle zany misy hoe la production mondiale manisa tsika ray roa telo efatra eo amban'le reprise partielle des activités économiques de misy hoe la production mondiale de manomboka amy la production mondiale tsika zany manisa hoe andalana ray iny roa telo efatra de eo ambany eo am'izay eo amin'io andalana fa efatra eo am'izay tsika aorinan'le hoe moins 53,2 de misy soratra mazava hoe le taux de croissance qui était prévu à 0,8 dans la LFR 2020 a été révisé à moins 3,8%. Averiko mifanitsy tsara wa mifanitsy tsara am'le hoe de moins 53,2% am'le andalana fa efatra zany de misy soratra hoe le taux de croissance qui était prévu à 0,8% dans la LFR 2020 a été révisé à moins 3,8%. Oh, miara-miona ka daholy. Inona zany ny tenenanareo fa hoe fort probable izy ary am'le erata ny tenena négatif izy tary amin'ny paragraphe voalohany aty anatiny izy mahitsy tsara mihitsy le fanazavana hoe ny taux de croissance zay voasoratra fa aotra faingo valo tao anatin'ny teti-bola-panjakana nasipantsina 24 dia nahitsy ho moins 3,8%. Sarangatina négatif zany na positif zany fa ny hita masoko eto dia moins 3,8% tompoko.
ny révision an'ny taux de croissance tao amin'ny LFR 2020 raha nosoratanareo ato anatin'ny ty LFI 2021 ty aza mifanabarabara tsika aza badonareo le vahoaka fa rehefa mba hanao ihany nareo de ataovy tena mahitsy tsara ka zao tokony nampidirinareo tany amin'ny arata io nareo koa ne tsy fetsy mesy papandray io zany tsy fetsy nareo fa tokony ataonareo ty projet de loi ty a de tena nindrana misy nareo hoe rytima tena mangataka fiara-miasa aminareo a vondrona parlementaire tiako Madagasikara izahay ty ranga le projet a le teti-bola mpanjakana raiky amin'ny roapolo sy roa arivo de mba somary tsikero kely aloha de averena ty aminay mba farafarasy ny anaovanay ny erata de mba ny erata zany ny ampinareo hoe ty ny erata voalohany ty faharoa ty fatelo fa tsy tafiditra ao anatin'ny erata tompoka io pejy fahenina io nefa raha ny marina tokony ahitsinareo hoe au lieu de de ahitsinareo zany hoe fort probable ndray fa au moins 3,8%. Alléluia. Amen na. Zay nge teneniko anareo hoe dedaka loatra nareo. Miaingo ambony tsikoko nareo ary tena hoe le seho ivelany haingana be. Asina erata fa diso iny. Diso le ari am'le hoe négatif fa vakina hoe fort probable hoe tsy tratrany 0,8. Nefa ao anatiny ao nareo adiny le panitsy. Le nasaina nanao an'le fantsina. Fa io mbola misy tolana be tafapetraka ndray any anatin'ny lanilany any misy le tolana ny tsivalana hoe la le 0,8 ene ka nahitsitsika au moins 3,8. Zay ne le tsy tiavanareo anaovanay tatitra amin'ny vahoaka io. Satria raha zany ny entinay any amin'ny vahoaka, satria ny vahoaka rehetra tsy ary hoe aheno radio daholo. Fa rehefa mivory le vahoaka iainanay anazavanay an'izany. Rarakivy mihitsy hoe ohatra. Ay ve zany ke ny zavatra soratany zareo ao ya voilà izy ke zay ny disait raha tany an-tamatavy ty tonga de nioraka mihitsy le voaka ny tamatavy hoe lesy raha somary mahazo an'le amin'ny sisitsisiny de aron ty kone tendra la be tsy misaraka rendra aron tena grave ka zay le zavatra misy vo manomboka tsika maky pejy fahenina zany mbola tsy lasa lavitra raha anao erata ihany nareo tokony ho hitany masonareo zany eo pejy fahenina nge tsika manao fahadisoan'Andriamanitra ndray ary goavana n'olo tary aloha tsy aleo ary ve ny haino an'izy natao hoe négatif de navela teo tsy nasiana erata de mba hita le izy hoe lay nitenen'le négatif tary amin'ny pejy faharoa ary am'le paragraphe voalohany andalana fahafito le négatif de ny précisena ty anatiny aty hoe le 0,8% prévu ary amin'ny LFR ny réviser tsika le izy natao a moins 3,8 de ozy ny olona hoe misy logique zany a teti-bola mpanjakana zany satria ary izy miteny négatif aty ambany izy manao précision fa tsy zany fa ry amin'ny eratana reo misy am'lay be tsy négatif ka fa fort probable tsy ho tratra le 0,8 aza mifanabarabara ao fa nareo ane mialatsiny efa misy biby fiopitsika zay rehefa mihinana rotra tsy maintsy fantatra foana fa misy miapanga amin'ny farany nihinan-drotra ty zavatra ty hita e foana le izy ozy izy le namako zay rehefa miresaka amina zanahary bavata mon frère bavata zanahary mon frère fa reto tsy mieritreritra mihitsy hoe misy ange zao Andriamanitra zao ka ny zavatra zay ataonao ataony jambena mihitsy anao mba ho hita ny fahadisoana ataonao ao anatin'le izy le tsy sincère anao le tsy fanananao fahatsorapo ataony efa baraka mihitsy anao anatin'le izy ary zay ny tena magaga fa rehefa hainao zany ny kapohan'Andriamanitra de lasa ohatry mibado zany asa ohatrany tsy hainao zany zany zavatra rehetrarehetra zany hoe anao eratavy atsika de tsy hitatsika hoe ato misy zavatra zany hoe zavatra soratatsika tsy tia mangeny nanoratra an'io e fa itsika ihany lazay Fatima mandray koa zao na tonga an'io tsy voahitsy kaka mijery an'le zavatra ataonareo hoe zany ve nitonana an'le firenena
Mbola na mafisako le teniko teo monsieur le président. Allô manaraka tsara monsieur le président. Io ndray ny anankiray ary. Zany io fa miteny aminao. Tsy zao ty ministre fitantanam-boly ty. Io asakasaka ao ary mbola hitazona an'io tsy problème. Fa za zany manome sosokevitra monsieur le président raha enao manolo an'io afaka tsilo anao. Io zao de misy baraka be mia mitsy ani zany lamba mia an TGV. An IRD. Ay mo tsy TGV tsona IRD. Anatina teti-bola panjakana tsika zao no miresaka. Mbola tsy mandeha akory le fandiniana azy eo amin'ny commission efa io aloha zavatra tsikarytsika. Fa mbola ho gidragidra ao. Zoma rapitso ariva. Fa mpiandra ao tsika. Rapitso ariva. Fa zay zava-misy aloha hatreto. Ary tsara mihitsy izy ataonareo miparitaka azon'ny olona rehetra io. Ahitan'olona zany zavatra resako zany riva aoka malagasy manana tambajotra tserasera. Mafaka miantsehatra ao anaty zany tambajotra tserasera zany de jereo fa zay zavatra misy ao am-pejy fahenina ao miara mamaky tsika teo fa natoroko anareo le izy. Iny izy iny. Nefa ary amin'ny arata mazava tsara mihitsy hoe ity de vakina ohatran'izao. Mampatsiaro anahy nisy adala zay tany Ambatondrazaka Dela ny anarany. Rehefa Eurocreuse zay de mandeha any tsena mihitsy satria teo amin'ny batata am'izany mbola nisy batata teo atsena zany eo amin'ny rond-point be io. Rond-point ny arety moa filazana anazy tamin'izany tatery mihitsy lasa hoe rond-point Jovena. De rehefa mikabary eo izy dia eo am'le ambony bata eo zany misy soratra hoe io zany tamin'ny andro bata efa ela zany de misy soratra hoe Randien Narson distributeur agréé. Distributeur agréé amin'ny bata zany tao Ambatondrazaka. Efa aigle d'or moa eo am'izao fotoan'izao. De ozy izy rehefa mamaky an'izy. Eto zany ozy de misy soratra vakina hoe Randien Narson distributeur agréé. De azo vakina hoe de niandra zany ino ary zany makiny le riany ty soratra ty amin'ny fomba hafa. Hoe ataony teny anglisy sa espagnol sa ino. Izy rehefa vakiny de zany izy hoe Randien Narson distributeur agréé. Iny na very. Ka ity zany le rata zany de ohatr'izay ny famakina anazy. Le hoe LFR LFI 2020 négatif. De azo vakina hoe LFR 2020 négatif. Satria voaprofo ary am-pejy fahenina fa négatif le izy. Na de natao re fort probable fa tsotratra satria zay manko raha zay au lieu de ozy de lire de nasiny fantsifany tsika zany au lieu de lire iny ihany ny averintsika eo hoe négatif ihany io. Za zany eto de tena malahelo an'le fireneko aho zay hoe betsaka ny malagasy ny diso safidy tamin'ny fifidianana ka tsy nafantatra tany am-piandohana hoe ohatry ny hoana le olona hofidiny hitondra le firenena. Tsy kivona nefa satria eto zany de manentana foana le voaka malagasy hoe non aza maika ny anongana an'le mpitondra zany tsika. Fa leo hitatsika mihitsy hoe ohatry zany le mpitondra. Am'izay tsapatsika mihitsy hoe tsy zany mpitondra zany. Re mpitondra zany rehefa manolo ny mpitondra amin'ny tantana de io zay satria ity nresadresaka tamin'ny mpanohitra de esorina ao anaty gouvernement. Fa ity tsara nisy ministre MMM nalana de hoe fa nanina nalana. Tsy hoe nalana izy satria tsy mahiny asa fa nalana satria miresadresaka amin'ny mpanohitra. Miresaka amin'ny delona kely. Lasa zay ny motif nalana anazy fa tsy azo atao no miresaka amiko. No miresaka amin'ny député tim, miresaka amin'ny président Marc Carvalman, no miresaka amin'ny bureau politique tim. Tsy azo atao zany fandraidray amin'ny mpanohitra. Fa rehefa manao zay le olona tendreny zareo dia esorina. Fa tsy ohatra zao hoe io le olona tendreny fa tsy afaka. Fa tsy alana. Tsy zay ny motif analana anazy fa hoe alana ianao satria ianao mifandraindray tendro amin'ny mpanohitra. Ampalahelo. Za miveny fomba analanareo ny olona ao anaty tsy hoe noho ny tsy fahaiza manaoany. Fa no izy mifandray tendro amin'ny mpanohitra na miresadresaka amin'ny mpanohitra na tsy manohitra ary le olona fa manao ny asany normal. Fa rehefa mifandraindray amin'ny mpanohitra de tsy azo atao mihitsy fa esoriny tompona ndraiky mpanjakana mpanendry ianao raha olom-botendry rehefa mifandraindray aminay. Raha somary miresaka aminay ka raha mandraindray anao amanay any ambronao anao ohatra nefa zahay eo olom-bofidy de tsy azo atao mihitsy ny fampiresadresaka aminay fa problème rehefa miresadresaka aminay. Magaga.
fa le olona hita fa tsy afaka ohatran'izao eo ihany io ka eo ihany io fa tsy antony analana tompona andraikitra ny tsy fahaiza manao fa raha miresaka aminay zao izy de zay izy vo alana fa rehefa tsy miresaka aminay izy a de eo ihany izy na tsy afaka ary aiza moa zany tsy me de be de mopera ndraso za me fidèle aza maneso ianao tsy maneso za mopera fa zareo mampime zany n'izy hoe be de mopera ndraso androany za mopera za tsona aloha fa tolana nifoka ame amty zavatra tondro rahalahy rety de zao tizatsika ihany le resaka teti-bolam-panjakana satria ty moa zany ny lo hevitra zay oentsika ato anatin'le izy de ny zava-misy hoa de zao diso mihevitra n'le vahoaka ho tena hoe matoro mitsangany nareo satria hoe valala be mandro rovina ihany kay vao valala be ny fo fa ao anatin'le izy a da be da be ny zavatra ilana irata raha mifahitatsika azy satria ny zava-misy dia mandrorona ny ariary raha zay zany ny tena zavatra jerena de tena hoe mandrorona ny ariary am'izao fotoan'izao a ato anatin'ity tantary ty ny dollara anankiray a dia 3936,7 ariary amin'ny 2021 zay ahitana fitotongana ny ariary hatrany amin'ny 3,7 any zany a raha pitahaina amin'ny estimation any tombotombana zany izay natao a ho antaona roapolo sy roa arivo de ny zavatra misy a ao anatin'izay zany dia miomanantsika fa hoenjana lay vidim-piainana rehefa mitotongana be ohatran'io lay sandan'ny ariary zany eo amin'ny pejy fahenina ihany tsika am'ty resaka sandan'ny ariary ty mahatonga antsika amin'ny teny hoe mila naovana eratako io fa tsy nanaovanareo ao anatin'le izy miara mijery a ianareo zay manana n'lay teti-bolam-panjakana amin'ny version électronique ihany zany ny aingana eo amin'ny pejy fahenina ihany tsika 3e paragraphe pejy fahenina 3e paragraphe dia mahitinareo hoe dépréciation limitée de l'ariary zay zany no jerentsika pejy fahenina 3e paragraphe dépréciation limitée de l'ariary zay ny ao la parité dollar US par rapport à ariary est attendue à 3936,7 en 2021 zay ny misoratra ao de eo aloha izy toizany hoe soit une dépréciation de moins 3,7% par rapport à l'estimation prévue pour l'année 2020 manaraka tsara averiko kely dépréciation limitée de l'ariary la parité dollar US par rapport à ariary est attendue à 3936,7 en 2021 soit une dépréciation de moins 3,7% par rapport à l'estimation prévue pour l'année 2020 zay no misoratra ao zay mahatonga atsika hoe mila naovana erata koa io fa tsy hitandrimana-pahaizana indray io fa mbola mandiso izy eo de ndao ary jerentsika am'izay le izy a rehefa atao zany ny compte tany amin'ny LFR aloha zany a dia ny prévu amin'ny LFI 2020 de tokony ho gardena en moyenne annuelle izy izy teo amin'ny 3707,7
3707,7 ariary ny dollara anankiray tamin'izay zany projection ho an'ny taona ray manontolo io izy suivant une projection sur toute l'année ozy izy dia napetrany hoe 3707,7 eo ariary ny vidiny dollara anankiray de ndao ary anao an'le izy zany tsika hoe raha tao anatin'ny 2020 zany 3707,7 ny estimation zany tamin'izay fotoana zay dia aty amin'ny 2021 zany izy 3936,7 de hojerentsika zany le dépréciation le ariary zany ao anatin'izay raha io voatondro zany de hoe moins 3,7% eo zany ny tokony ho dépréciation ny ariary ny fitotonga ny ariary zafady samako voateny fa tam'izay mba adika teny gasy le izy so le be da be le manaraka zany any am'le tontolo ambanivohitra de lasa le terme technique mila fandikana zany mba hitovy le fiaino anazy ny fitotonga ny ariary zany de nitombanana ho 3,7 zay zany le izy satria tamin'ny taona 2020 zany dia nitombanana teo amin'ny 7,7 ariary ny vidin'ny dollara anankiray vola amerikana anankiray zany 7,7 ariary ny dollara anankiray tamin'ny 2020 zay zany nanombanana azy fa amin'ny taona raiky amin'ny 2020 de tombanana 9,7 ariary ny vidin'ny dollara anankiray dia araky nambarany manampaizana zany eo anatin'io hoe ny fitotongan'ny ariary zany de hoe eo amin'ny 3,7 de andao ary ataotsika le kajy hoe mitombona ndray ary ve nkajy nataondry manampaizana sady eo ihany lay fanabarabarana majinijinika mihevitra n'olo loatra ny concombre tsy afaka andray machine calculer dia anao an'izany tombatombana tsotsotra izany raha raisitsika zany le compte tsotsotra ny ataotsika amin'io satria ny LFI 2020 dia nitazona ny sandan'ny ariary raha mihoatra amin'ny dollara zany eo amin'ny 7,7 ariary ny dollara anankiray ny LFI 2021 mitazona manombana zany ny ariary eo amin'ny 4,7 ny dollara anankiray dia manome zay ozy izy fa 3,7 ny fitotonga ny sandam-bola ariary zany raha mihoatra amin'ny dollara de andao ataotsika le kajy tsotra kely ny kajy 3,7 ariary zay zany izy no ataotsika hoe hoan'ny tombatombana amin'ny 1,4 ny tombatombana nitazomana sandany ariary taty amin'ny 2,3 7,7 ariary raha mpifanalatsika zany reo raha mpifanalatsika reo de misy 7,9 ariary zany ny elanelana amreo de andao ataotsika ankajy raha ohatra zany ka makakizikely any amin'ny T4 tsika anao règle de 3 de amiatsika azy hoe raha 3,7 manome 100 ka raha 7,9 manome 400 dia rehefa ataotsika izay kady zay de manome 10,9 fa mbola fitandra manampaizana ndray tsika de nomeny hoe 3,7 satria ohatrany geza loatra raha 10,9 e 10,9 zany ohatrany ampoly loatra fa andao atao hoe 3,7 atsika naka machine ko hoe 4% ty ary zany zay ilay fitotongana zay satria mitotongana 7,9 ariary io de 4% le estimation ataony zareo zany zay dia mazava ho azy fa 10,9 monsieur le président ale tsy hitan-dralahy ndray re napiditra ny tao anatin'le rata tokony anaovana ratako iny diso kely le 3,7 fa 10,9 izy manahirana anao ty raha ty eny zay zava-misy atao anatin'le teti-bola-panjakana
de io le teneniko anareo hoe rehefa io ariary io no mitotongana de dikan'izay a ny vidiny zavatra rehetra ampiasaitsika zany a mitangana de azagagitsika am raiky am 20 zany a ny zavatra mety vidinao 500 mety ho vidinao 800 na 700 satria mitotongana le ariary de miakatra ny sandan'lay dolara anafaratsika an'ireo entana tsy misy eto Madagasikara ny zavatra rehetra tsy vokaritsika eto toerana avokoa fa afaratsika avy any ivelany misy ronono afaratsika avy any en PPN zany hoe ny sakafo ilaina andavanandro be da be ny afaratsika avy any savony menaka ronono siramamy mbola tsy maharaka ne mivokatra misy eto toerany fa ireny zany a akoatry ny hoe fangatahan'lay mpandrara zay teratany malagasy na mpandrara miasa eto amitsika mba iarovana an'ireny sehatrasa reny de hoe aleo tataovana etra lafo kokoa le entana avy any ivelany mba tsy hifaninana am'le entana vokaritsika ato anatiny raha sahaza ny filan'ny malagasy ny famokarana an'izany eto atoerana fangatahan'izay mzany tamin'zareo ny resaka taminay a teo nivony voamiera ny fitatanam-bola hoe mba tokony any am'le entana faratsika avy any ivelany izy no maneny kokoa ny etra laitsika mba hatonga andreo a tsy hifaninana am'le zavatra vokarina eto atoerana fa ny zavatra efa tsy vokaritsika eto atoerana ndray moa zay zavatra hafa misy zavatra tsy vokaritsika eto ane noho izany a rehefa tsy mamokatra an'isika de tsy manana an'li zany raha tsy manafatra mihitsy de iny a tsy de olana loatra raha maivamaivana ny etra lay ny fanjakana any aminy fa lay zavatra vokaritsika eto kosa mba hatonga ny gasy anjifa ny vita malagasy dia aleo lay entana mifaninana amin'iny avy any ivelany mba tataovana etra misimisy de zay le teneniko amitsika hoe manampitrotsaka an'izay zany ny fitotonga ny sandan'ny ariary de mazava ho azy fa miakatra ny vidiny reny de fa mieritrereta zany fa ho lafo kokoa ny vidim-piainana amin'ny taona 1 noho ninona noho ny fitotonga ny ariary fotsiny zao aritsika fa menimenina niakatra daholo ny vidinentana nefa mbola 703 noho ny tazoman'ny fitondram-panjakana ny sandan'ny ariary zany raha mihoatra amin'ny dolara maika moa zany fa miakatra 500 izy efa presque 900 amin'ny 2021 de mazava ho azy mbola mitangana zay tsy zany ny vidinentana amin'ny taona ho avy zay le tiatsika tenenina am'le hoe ato anatin'ity zavatra ity dia mbola betsaka no kirakiraitsika betsaka no hoentiko aminareo ny fanazavana manodidina an'le zavatra amenanay ato anatin' zany tetobolam-panjakana zany fa tsara mihitsy hoa izy le nomenatsika io nomenatsika rehetra de am'izay fotoan'zay a mba sa mahitatsika rehetrarehetra aty ampejy fahenitsika io a de fa mahita an'izay karazan'zay fa maromaro mihitsy zavatra mbola horesantsika ato anatin'ity tetobolam-panjakana ity fa fampatsihivana ny ataoko hoe sahira ny fitondram-panjakana io a na amin'ny fampiarana n'lay voarakitry ny tetobolam-panjakana nasiana fanitsina 23 aza raha ohatra ka ataotsika ny compte dia teo eo amin'ny 2.7 miliara ariary ny tokony vola ampidiritsika amin'ny etra isambolana araky ny voafaritra tao amin'ny tetobolam-panjakana na sy pantsina ny volana jontsika dia natratra 9.7 miliara ariary nisy fandoavam-bola misimisy tao de taty amin'ny volana aogostra tsika natratra ihany koa 4.7 miliara ariary teo le fanatrarana n'le fepotona farany tam'le fanemorana ny fandoava-ketra fa raha jerena nefa salanisa zany dia teo eo amin'ny 7.7 miliara ariary isambolana ny salanisa teo amin'ny fampidiran-ketra nandritra ny
volana oktobra ny makaty zany roapolo sy roa arivo. Raha ohatra ka jerena ny ambiny amin'ny vola tokony hiditra ao anatin'ny kitapo-bola mpanjakana dia mbola misy 9,7 miliara. Averiko tsara, 9,7 miliara tokony mbola ampidirina ho an'ny volana novambra sy ny volana desambra. Io le teneniko ao anatin'le 2 volana farany. Am'lay enim-bolana tao amin'ny teti-bola mpanjakana nasipantsina dia mazava ho azy fa tsy ho tratry zany. Io zany mba ampiasaitsika an'le terme zareo hoe il est fort probable hoe tena fort probable ny tsy atratrarana ny fampidirana n'izany vola 1118 milliards ariary zany ao anatin'ny 2 volana zany hoe ny volana desambra sy ny volana novambra roapolo sy roa arivo ao anatin'ny fampidiran-ketra ao anatin'ny kitapo-bola mpanjakana. Ny zany raha ataony tombana zany dia anoany amin'ny 400 milliards ariary any ny fampidiran-ketra tsy ho tafiditra amin'ny teti-bola mpanjakana roapolo sy roa arivo. Raha jerena ny tany fanondranan'entana ataon'ny Madagasikara zany dia eo amin'ny manodidina ny 430 tapitrisa dollars, 136 millions de dollars. Eo atao tsy maninona boriboritsika 137 satria 0,8 lay izy. Boriboritsika 137 millions de dollars eo ny vola atsika avy amin'ny fanondranan'entana oktobra roapolo sy roa arivo. Ambany zany raha ohatra ka jerena amin'ny fampitahana tamin'ny 3 volana farany izay nahitana ny fienany ny vokatra izay ahondratsika zany. Eo ihany koa ny fitotonga ny vidin'ireo entana ahondratsika ireo raha tsy resaka fa tsy ny lavanilina atsika zany sy tena mitotongana be amin'izao fotoana zao. Manga ny fotsiny ny tsy fahafahan'ny Ambatovy nanondran'entana. Raha atao zany ny salanisan'ny fampidiram-bola avy amin'ireo fanondranan'entana ataotsika dia teo eo amin'ny 164 millions 420 am'zato tapitrisa dollars, 164 millions de dollars ny salanisa eo amin'ny fampidiram-bola atsika avy amin'ny fanondranan'entana zany roapolo sy roa arivo. Raha ampitahina tamin'ny taona 7 sy roa arivo dia latsaka ambany de ambany io satria ny 7 sy roa arivo tsika dia navita trany amin'ny 214 millions de dollars, 420 sy 200 tapitrisa dollars ny salanisa teo amin'ny fampidiram-bola tamin'ny vokatra nahondratsika tany ivelany zany. Raha ohatra ka ampitahina tamin'ny 8 sy roa arivo dia natratra hatrany amin'ny 250 millions de dollars, 50 sy 200 tapitrisa dollars ny salanisa tamin'ny fampidiram-bola atsika tamin'ny fanondranan'entana tamin'ny 8 sy roa arivo. Dia hitatsika amin'izany ny fitotonga n'ilay fari-piaina n'ilay firenena sy ny fiarikarena amin'ny ankapobeny izay ilazako aminareo fa ny témoin rehetrarehetra amin'izao tsika miteny zao dia mirehatra mena. Noho izany ilay fampiasana n'le terme hoe fort probable dia fialana ilany avy amin'ny fitondram-panjakana izay niezaka nanao erata moa fa be da be ny erata zay mbola tsy vita hatreo amin'ny pejy fahenina fotsiny tsika dia efa mitsipona kotro maromaro. Mbola ho resantsika ny tohiny fa apetrako atreo aloha ny firesahana le teti-bola mpanjakana fa isaky ny miresaka an'io dia engaviko foana nareo hijery an'ilay version électronique any aminareo any amin'izay mitovy tsara ny fanarahantsika azy. Fa mino fa nareo ihany koa afaka mamaky ane dia mijery ny zavatra rehetrarehetra azo asindresaka ao anatin'ny teti-bola mpanjakana 1 sy 2 arivo ty. Omeko bonus kely nareo mialohan'ny tena maranako azy ho anareo zay mijery an'ilay teti-bola mpanjakana version électronique dia jereo ao amin'ny page fa 7 page 39 ao amin'le tome 1 mijerevanareo azy. Fa ao anatin'io
no ahitantsika n'lay déficit budgétaire zay nyresantsika tamin'ny fandarana tany aloha zany hoe io déficit budgétaire io a dia tsy janony eo am'le 6,3% fa mbola iakatra io de ao am page 39 izy tena miteny tsara mihitsy hoe 7,1% ny déficit budgétaire zany hoe manamarina tsara mihitsy zany famakafakana zay netsika tany aloha tsy diso tamy famakafakansika tam'izay fanomezana an'lay taremarika zay a tam'izay fotoan'zay dia anjaranareo no mijery an'izay page 39 a eo am resaka déficit budgétaire nyjerenareo a jereo fa manamariny ty teti-bolam-panjakana raiky am roapolo sy roa arivo ty fa 7,1% ny déficit budgétaire de ao amin'ny LFR ndray nareo mijery fa 6,3% ny déficit budgétaire mitombanana tao anatin'ny LFR 2020 akoatr'izay dia resahany ihany koa ty teti-bolam-panjakana ty no miresaka fa eo am 383 milliards ariary 383 milliards ariary ny vola mety tsy tafiditra ao aminay kitapo-bolam-panjakana io le nyresantsika hoe raha alaina ny fampidiram-bola jerena amin'ny salanisa raha ohatra ka mbola manana 1180 milliards ariary zany tokony ampidirina ao amin'ny kitapo-bolam-panjakana volana novembre sy volana décembre dia mazava fa misy eo amin'ny 400 milliards ariary eo zany ny gap ny vola tsy tokony mety tsy tafiditra ao anatin'ny kitapo-bolam-panjakana de rehefa jerentsika le LFI de manamarina an'izay am'le hoe 383 milliards ariary le gap zany rehetra zany mahatonga atsika am'teny hoe tsy diso amin'ny famakafakana ary zay no nitomana anareo foana hoe aleo tsika iresaka ny lafiny ara-toekarena mba afantaranareo ny antsipriany amin'ny fomba fikirakirana ny lafiny ara-toekarena sy ny fitantanam-bola eto Madagasikara satria mifefiarinao io ny fidangany vidim-piainanao dia faritan'io daholo amin'ny fiainanao andavanandro dia miainga avy ao anatiny reto lafiny ara-toekarena faritany teti-bolam-panjakana reto daholo zany rehetrarehetra zany ka rapiditsika mbola iresaka satria nanana 4 oritsika no ilay izy natao version électronique nijerevana an'izay zavatra atao soratany zareo tao mbola manana ny androany tontolo koa tsika androany alina hoentitsika ndray zay rapitso de rapitso tolakandro mbola inantsanantsana ifampiatrika am'lay teknisiany ministère fitantanam-bola ao anatin'ny asam-boamiera dia lasinaintsika mbola resaka toekarena resaka teti-bolam-panjakana foana no resakatsika tao anatin'ity fandaharany ity fa eto zany de miteny ho aninareo ao anivo ministère fitantanam-bola tandremo so de hoe mitondra fanakana an'izay de ho aitsinareo le zavatra misoratra na le taremarika ao anatin'lay teti-bolam-panjakana fa le version électronique nalefanareo fa ny téléchargena fa manana io izy feno fa raha mikitika anareo ka misy zavatra miova ao de ataonay hirahira ndray hoe ity ndray no vandry manam-pahaizana tao anatin'le version voalohany nalefany tao anatin'ny tambajotra serasera satria mitondra fanakana amin'ny mankotsika io de hita zany zao hoe misy lesiko ao anatin'le izy inge mazava ny olona asainao manao an'le zavatra tsy resy lahatra satria mahatsapa hoe ity ny tena marina fianareo am'le tehaingo ambonitsy kokoa de mitadinareo fanamarina tena ao anatin'le izy de ovanareo le izy kanjo ny soratra ny voaova fa ny taremarika tsy voakitika de afa baraka tsy kelikely eo anareo fa mbola betsaka ny zavatra ho resantsika mikasika nyty teti-bolam-panjakana ty fa maromaro ny zavatra efa hita ao anatin'le izy farany tena farany mikasika n'lay toy ny hetsiky ny parlementaire dia arahantsika lay teny ny secrétaire mpanjakana medidiny zandary tam'le valandresako ampanao gazety jenatony satria izy de niteny hoe any amin'ny toerana naalany anareo no miresaka miantso an'le solombavam-bahoaka fa tsy any amin'ny toerana zay tsy nalany anareo ka ho anay député tiako Madagasikara fotsiny mbola tsy miresaka ny loolona dia mbola manana toerana be da be zay nisy nalany an'ireo solombavam-bahoaka isan'izany Antananarivo renivohitra Antananarivo avaradrano Antananarivo atsimon-drano Abodratrimo ary miala eto Antananarivo de mbola manana ny Rivomamy koa zahay miala ny Rivomamy mbola manana ny Amparafaravola mbola tsy anaovana tatitra daholo district reo ka noho izany zany toy ny hetsika de amreo nalany ny solombavam-bahoaka tiako Madagasikara reo no anaovana satria tany zay ny lany tany misy an'le vahoaka ny fidy anay anjany zay miresaka hoy ny secrétaire mpanjakana medidiny zandary fa rehefa anjay miresaka de tsy fanakorotanana ka dia efa mampiomana anareo zany zay fa amreo no anaovanay ny toyny am'ty hetsika fanaovana tatitra ity dia izay koa marina fandarantsika samby ho tehin'Andriamanitra velo madobo.